Ankafaliana ndray tompoko lasa hitako vavy tsy dia nanotokatranao amin'ity hariva ity hiary manasanao. Antsoy izany ho amin'ny antrano farany mazava ho azy fa ny fanatanjahantena avy eto an-toerana sy ny avy any ampitan-dranomasina no atolotra ho antsika. Tsy adinany koa ianareo manaraka ny kanaly sat eo amin'ny kanaly 27. Miarabanao miaratsoa. Miarabanao maritsoana dia mankasitraka antsika rehetra mbola tsy misaraka amin'ny fahitalavitry ny Cool TV ary asainanareo anaraka ny Cool Sport hatramin'ny farany. Ho resantsika eto ny hazakazaka familiana moto izay natao teny amin'ny faritry Ilafy iny. Tsy adinany koa ny familiana fiarakodia na ny Saloma izay natao teny faritry Bevalala. Ny fampiofanana ny makina ataony Alexa Hernandez teo amin'ny arabatana ary Thierry Savio kosa no nampiofana amin'ny alalan'ny mele feno dia feno ny fandaram-potoana no an'ny 15 makety Madagasikara amin'izao fotoana izao satria dia hiatsika ny kanina 2014 atao eto Madagasikara ny 20 ny volana jona ka hatramin'ny 5 volana jolay eo amin'ny kianja be any Mahamasina. Tompoko lahy sy tompoko vavy manasanao anjoy izany amin'ny hatramin'ny farany. Mampetrano fifaninana iraisam-pirenena i Madagasikara amin'ny volana ho avy iny. Zava-dehibe ho antsika eto Madagasikara no mampiatrano ity ayady tsotsotsotra izay atao eto Madagasikara ity firenena marobe no nasain'ny mpikatroka malagasy hoe tsy ny lapan'ny fanatanjahantena. Ndeha raha antsika fanampanazavana mahakasika izay. Etsika lehibe ho an'ny ayady tsotsotra no atao etsy amin'ny dojon'ny Sky etsy Antanimena amin'ny 15 ny volana jona ho avy izao. Fantatra fa kloba valo no andray anjara amin'ity fananana ity. Isany koa ny fananana iraisam-pirenena izay isika eto Madagasikara no ampiatrahano izany. Misy ny compétition internationale izay 4e édition ny tsotsotso ny oasasy fahitiny izay atao eto Antananarivo ihany koa. Dia andraisan'ireo club any ivelany anjara moa izany ny Nosy La Réunion, Nosy Maurice. Misy ihany koa ny membre en fédération internationale tsotsotra izay tonga eto Madagasikara amin'ny volana jolay io. Ny règlement sportif rehetra moa izany dia efa nalefanay any amin'ny club tsirairay avy ihany. Raha misy mbola tsy nandray an'izany règlement izany dia iangaviana mba iantsony tenanay amin'ny fanomanana sy ny fikarakarana. Ny hetsika izay ho atao moa izany amin'ny 5 jona dia atao ao amin'ny esika. Dia manaraka izany hitsangana ho atsoatso koa ny fédération ny tsotsofiny ho asasy fahitiny izay efa eo ampikarakarana anazy moa izany izahay hoentina anaovana ny développement an'ilay sport indrindraindrindra sy anomanana an'ireo compétition maromaro izay efa andraisan'ny mpandray anjarantsika anjara moa izany. Misy ny Paris Open de Paris, misy ny Open de Germanie, misy ny Open de Russie, misy ny championnat du monde, misy ny tournoi de Maurice izay ho atao koa atsoatsy any Maurice moa izany izy io. Dia misy ny ihany koa ny comeback games izay andraisantsika anjara izany izay efa nampiasantsika anjara ihany koa. Manaraka izany moa izany championnat d'Afrika atsoatsy dia manomana izany hetsika izany avokoa izahay mpikatroka atao amin'ny tsotsotsony ho asasy fahitiny. Ny mpandray anjara moa izany dia mbola tsy fantatra aloha hatreto satria mbola miankina amin'ny compétition izay ho atao eto an-toerana no ahafahantsika mametraka ny critère de sélection izany ho an'ny tsirairay. Ny commission technique moa izany rehefa hitsangana io fédération io dia ho hitantsika eo hoe iza no filohan'ny mpikarakarany ao amin'ny lafiny teknika moa izany zany hoe ny DTN dia izy no hamaritra hoe ireto critère de sélection iza no misolo tena antsika izany amin'ny compétition izay international izay atontsika azoatsy. Inona ny tanjona amin'ilay izy? Ny tanjonay moa izany dia ny hitaizan'ny tanora aloha voalohany indrindra. Ny manaraka izany ny andraisana anjara amin'ny compétition maromaro izay invité antsika izany izay anahazonay fanasana foana matetitetika tatoato. Dia ny manaraka izany ny anaparitahana ny discipline io eto Madagasikara. Betsaka rehefa misandrahaka manerana ny faritra 20 eto Madagasikara ny ayady jojotso raha ny fanazavany ny etompona andraikitra ary anisan'ny mingaly azy ity ihany koa ny ankizy hatramin'ny tanora eny fa hatramin'ny ireo lehibe ihany koa dia efa tafiditra tanteraka ao anatin'izay ayady jojotso breziliana izay. Zava-dehibe tokoa ny fahaizana ny ayady toy itony ary tsy hoentina misetrasetra fa hoentina miaro tena izany.
Eo amin'ny tsipikanety be kosa indray dia atotosa tetsy mamasina tetsy amin'ny kianjan'ny CBT ny fananana ho an'ny Madagasikara sy Maorisy. Nasarika olona maro ny fifaninanana iraisam-pirenena izay nikarakarain'ireo teratany maorisiana anisan'ny kalaza. Eo amin'ny sehatry ny tsipikanety be izay totosa ny faran'ny herinandro teo, tetsy amin'ny CBT mamasina nozaraina sokajy telo moa ireo mpandray anjara tanatin'izay avy hatrany dia ho arahantsika ny andinindiny. Ny endrika fifaninanam-pirenena ny fifaninana izay nikarakarain'ireo mpilalao maorisiana kalaza eo amin'ny sehatry ny tsipikanety be izay tosa ny sabotsy sy alahady teo tetsy amin'ny CBT mamasina. Tournoi de l'amitié Maorisy contre Madagasikara no nampitondrana ny anaran'ny hetsika. Ekipa 6-0 no nandray anjara tamin'ny fifaninanana, telo tamin'ireo ny teratany maorisianina. On aime bien Madagascar, ça fait la troisième fois qu'on vient ici. On aime bien la pétanque aussi. On avait voulu organiser un truc entre Maurice et Madagascar pour côtoyer un peu les joueurs de Madagascar. Ny tsinjara sokajy telo ny mpifaninana dia ny senior izay nahatratra 8-0 ekipa, ny dame 20, ary ny sokajy junior izay nahitana 7-0 ekipa. Tombony rahateo ity fifaninanana ity tsapana andraikefa ny mpilalao malagasy amin'ny mpilalao avy any ivelany. Arak'izany, samy nahazo tombony rehetra teto. Fampizarana andraikefa rahateo ny tena zava-dehibe araka ny nambarany mpikarakara. Oui, le concours qu'on organise, c'est un exploit pour nous parce que comme moi, je peux représenter Maurice au championnat du monde à Tahiti. Et c'est pour ça qu'on voulait organiser ce concours, pour qu'on puisse avoir plus d'expérience, ou savoir si vraiment on est bon. Eh bien, les jeux sont très bons, ouais, très haut niveau. Même les juniors, les dames, en général, le niveau est très haut. Kalisy miampilela vola no nozaraina ho an'ireo efatra voalohany teo amin'ny sokajy senior, raha Kalisy kosa no natolotra ho an'ireo efatra voalohany teo amin'ny sokajy junior sy vehivavy. Eo amin'ny tontolo ny tolona kosa indray dia nandray anjara tamin'ny fiadiana tompon-dakana Afrika izay tosa tany Egypta i Madagasikara. Teo amin'ny sokajy zandro moa nandraisantsika anjara feno tamin'izay fananana eo amin'ny ayady tolona izay. Tsy nisy nivokatra atetotra ty dia aresy avokoa na i Antonio teo amin'ny latsaka ny 50 kilao, na isolofo ihany koa teo amin'ny latsaka ny 8-10 kilao. Andeha rahantsika fanampanazavana mahakasika izay. Andrasana tanteraka ny vokatra eo amin'ny fananana ho an'ny tompon-dakan'ny Afrika eo amin'ny sokajy kadesiny junior izay atao an'ny Alexandria an'ny Egypta amin'izao fotoana izao. Mpikatroka Rolamo no niaro ny voninahim-pirenena amin'izany, eo Andriamalala Antonio latsaky ny 50 kilao ary Ramananarivo Solofo latsaky ny 8-10 kilao. Somary nagaga ny rehetra ihany tamin'ny fananana ho an'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara izay nampanantenany ny filohan'ny federasiona Ravelson Mamitina ny aminy hoe tokony ho andray anjara afeno eo amin'ny sokajin-danja rehetra isika eto Madagasikara, nefany dia izay latsaky ny 8-10 sy ny 50 kilao izay ihany no afaka niatrika izay fananana ho an'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Afrika izay. Everina fa zava-dehibe ho antsika tokoa no mandray ny fananana toy itony, nefa nratoka vitsy dia mety tsy azahom-bokatra ihany koa izany. Raha ny fantatra aloha atreto tamin'ny vokatra farany dia saika niondrika avokoa ireto ekipa pirenena malagasy eo amin'ny ayady itolona niaro vonahitry ny firenena malagasy tany Alexandria tany Egypta tany. Enjana araka izany ny fananana raha ny fanazavan'ny filohan'ny federasiona malagasy ny taranja atolona Ravelson Mamitina, satria dia noeto manana ihany koa kely dia kely ny eo ampelatanana ary tsy maintsy nanao izay ho afany ihany koa nefa ny federasiona mba hahafahana mandray anjara amin'ny fananana toy ny sehatra iraisam-pirenena toy itony. Eo amin'ny fiaraha-miasa ny ministera ny fanatanjahantena sy ny tanora miaraka amin'ny mpanao gazety dia nametraka volavolan-dalàna sy ny fitsipika iarahana ho amin'ny mpanao gazety ny ministera miaratso. Ny zoma teo no anjaran'ny mpanao gazety tanatin'izay fampizarana traikefa sy fanolorakevitra izay mahakasika ny politika pirenena mifehny fanatanjahantena amin'ny ankapobeny eto Madagasikara. Avy hatrany dia ho arahantsika hoe manahoana ny zotran'izay dinika izay tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena mamasina. Je suis un psychopathe, mon arme suit au pas, bang bang.
je compte sur toi. Si je meurs, fais pour moi. J'ai 17 piges, j'ai besoin d'argent, je vais grave mon shit dans la street. Je rêve de pouvoir, je rêve de royaume dans des halls qui sentent la bise. Pour moi, ma vie, mon avenir rime avec l'argent facile. Seul, je manie mon navire, les cœurs attendent que j'avire. Tous mes potes sont déjà tombés, alors je leur les quand j'envoie des mandats et des. Ni tangentelier, capitaine, et devine fapantouchon ni. Qui font la tangentelier, tiens, le sport, tiens. C'est déjà tram, c'est un tis, c'est un les pètes que j'en ouais. Il y a une politique nationale des sports. Zozanis, en 2010, vous l'avez dit, Zozanis, oui, Natsun, identité de l'État, Manmehevta, oui, en faveur du sport. C'est une des bases, oui, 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 ce projet, peut-être projet programme, peut-être que ça, oui, fan ministère, oui, Tinyangan, Tizavra, oui. Des thunes, va payer sinon le bitume. Donne grâce à tête très fort, je veux pas qu'on prenne pour une gifle. Toutes les mecs du quartier d'en face me font tous les nerfs. Ils pensent mais ils savent pas que même seul touche les baisse. Ils me donnent des sous, ils me prennent pour qui depuis des mois je patiente. Ils profitent de choix sans équipe, faut que ces bâtards la sentent. Mon rêve est au plan. Fatimé Gavati en base, c'est un sport pour tous, ou un rite à nos sports. Et on va me sport scolaire à cause, ni détecter, ni. Les oubliés, il y a que ton sport au niveau. Du sport de pour tous, c'est un carazan, c'est financement. Les financements sont des appétits comme des infrastructures, des communes, des appétits comme des infrastructures. C'est-à-dire que les appétits comme infrastructures, nous attendons les houles. Tu mets des appétits comme des infrastructures, des infanes, des infanes, des infanes. Et à Vianamzezan, des Arakani Tentoué, on a l'Académie des Sports, on a l'Académie des Sports, on a l'Académie des Sports, on a les Sports pour tous, on a l'Académie des Sports. Mais la pauvreté m'a saoulé, j'ai ma famille à soulever. Solitaire et solide, à chaque fois je souris. Je n'ai pas soif de soumet, j'aimerais bien voir souffler. Ma mère qui s'écroule de fatigue allongée sur son lit. Je persévère, oui, je donne tout, je me bats toujours même temps. Doute, mais mes efforts vont-ils payer, je sais pas trop, je suis dans le doute. J'ai besoin d'une bonne bourse, continuer l'école, pousse. Celle que j'ai ne suffit plus, j'en la défaite qui m'entoure. Je n'ai pas fait tout ça, toutes ces études pour être sur le banc de touche. Je pète un plomb, un plan, braquage, j'ai rien à foutu dans le goût. Prends le gun du daron, je laisserai pas la misère m'abattre. Direction la banque, je fonce, faudrait pas que la mort m'attrape. Bang, bang. Eo amin'ny taranjabola lavalava kosa indray dia feno tanteraka ny fandaharam-potoana ireo ekipa pirenena malagasy na ny makidy Madagasikara izay hiatrika ny kanina izay ho tanterana eto amintsika ihany koa amin'ity taona ity. Ny fahavalo amby roapolo ny volana jona ho avy izao etsy amin'ny kianjabean'ny Mahamasina no ifanintsana ao anatin'ny vonina isika izay ampiatranontsika any Namibi, eo ihany koa Zimbabwe ary Kenya. Zava-dehibe ho antsika eto Madagasikara tokoa mampiatrano izay ary tao anatin'izay fotoana lava izay dia tonga teto amintsika ihany koa nampiofana ny kainjo makidy Madagasikara Alexa Hernandez eo amin'ny fizika ary Terisa avy eo kosa eo amin'ny mele. Rehefa avy nandalo teto Madagasikara Alexa Hernandez izay nampiofana ny arabatana ny ekipa pirenena malagasy eo ny tontolon'ny bola lavalava dia tonga indray Etery Savio anisan'ny andrareziny ekipa ny Stade Toulousain fahiny ary manana traika efa feno eo amin'izay mele izay ny lehilahy. Sarotra ary manana ny fahaizany manokana ary napita izay tany ekipa pirenena malagasy. Zava-dehibe ho antsika tokoa no nahazo izay traika efa azo tamin'ny Alexa Hernandez sy Etery Savio izay amin'ny fiatrehantsika ny kanina 2014 izay atao eto Madagasikara izay idina ihany koa ny tapakila makany amin'ny fidina ny amboara eratany any Angletera ny taona 1958. Afa-po ireo mpilalao. Mbola tsy nisy aloha teknika nataony kia izany hatramin'izay ka hatramin'izao raha sy ivoana tao zay pitsopitso zavatra mbola tsy natao teto amintsika mihitsy io tateriny io any amin'ny farany bitika indrindraka tsy any amin'ny farany lehibe indrindra ka mino tanteraka izay fa enti mene amin'ity izany na dia kelikely ary tsika. Hitanao ve izany fa misy fiovana tanteraka ilay natao? Tena misy fiovana mihitsy ilay izy satria na ilay akizy ary vaolina mena n'la lesona dia hita hoe ny tamin'ilay izy. Ary fampiarana an'izay ve mety amin'ny maki? Enti ilay izy raha fijery anazy satria ilay tsy mifidy abe. Betsaka moa ny fanomanan-tena ataon'ny makidy Madagasikara amin'izao fotoana izao. Misy zany zao ny fanomanana ny vaintsisy zoin oka mba tsy io indray ny olana iseho eto amin'ny tanàna eto hoe isy eo Mahamasina indray a ny lanonana après any défilé mba tsisy ny olana angamba deny zao a zay ato amin'ny fédérationa malagasy ny rugby zany a de efa miteny hoe
misy ny kolezioma raha misy fety tokony atao a atao avy any amin'ny kolezioma fa any amin'ny kolezioma ne mahazaka 50,000 ny Omamasina ne 35,000 ny zaka ny Omamasina ary ihany koa ny fitoerana fanaovana fety zany any amin'ny kolezioma fa tsy Omamasina aloha mba apetraka hoe tena kikianja fa fanaovana fanatanjahantena io a marina fa fetim-pirenena io fa ny défilé efa eo a ary efa mendrika an'izay toeran'izay Mahamasina tokony apetraka amin'izay zany any toerana Mahamasina kianja fanaovam-bolina satria dia efa ao anatin'ny fanomanan-tena tanteraka izy ireo 60 mirahalahy no mbola mandrafitra izay ekipam-pirenena izay ary ao aoriana ny fionana any La Réunion dia fantatra fa 60 na eo amin'ny 30 ihany no tazonina andrafitra ny ekipam-pirenena malagasy eo amin'ny tolon'ny bola lavalava. Atao anatin'ny fangatahan'ny Federasiona Malagasy ny tontolon'ny bola lavalava sy ny mpanazatra ara-falomanana Bertin dia totosa soma tsara tetsy an'ny kianjan'ny Makihy ny Omalelahady ny fionana ateo amin'ireo kluba anisan'ny goavana eto Analamanga dia ny fionan'ny Makihy voalohany tamin'ny USA Cup teo ihany koa ny Makihy faharoa neona tamin'ny Savonerie Tropicale milalao ary ny Makihy fahatelo neona tamin'ny ekipan'ny Giandrina na ny Etoile FB tsy novokatra no zava-dehibe fa ny fifandona na sy ny fampiarana ny traikefa napetraky Alexa Hernandez sy Thierry Savio tamin'ny fampitana ireo fahaizana izay nomena ireto ekipam-pirenena malagasy ireto. Ia, ny fanomanan-tena zany zao manomboka amin'le matsa sparinina amin'izay manao matsa testa ataoko hoe isan-kerinandro mihitsy eo ny lesona rehetra efa vita daholy any fa dia manomboka hoe fampiarana zany de io moa androany io zao de efa hitantsika io izy a raha tonga moa amin'ny herinandro ny Afrique du Sud de araba soa araba tsara raha tsy tonga izy a de ikosfa de itama de cheminon ndray a no misolo an'ireto ekipa anakitelo reto a amin'ny herinandro fa de efa zay le sparin' zay aloha ny tena efa manomboka satria tsisy matsy ohatra tsisy tsara ohatra ny matsy angeny entraînement rehetra. Manao ana kosa ary mety firafitra ny makidy Madagasikara hiatrika itikanina 4:30 ity ren'le matsa testan'ny La Réunion de efa misy matsa roa mifanindry mako ny an'ny La Réunion anankiray a anankiroa de atia toerana misy matsa anankiray koa ifanaovana amin'ny Verdun avy any ino ty Fédéral Une avy any Frantsa de rehefa hita ny rapport'izay matsa anaky telo zay a de eo amin'izay vao maka ny 30 raha sanatriny zany misy hoe misy maratra zany fa 60 any tena hotazomina amin'ny kanina. Mailaka ny vatany a ary kinga ny saina tsy miala amin'izay kritera zay hatramin'izao fa raha izy rehetra aloha hita hoe samy matanjaka daoly a efa nyzahana daoly moa ny resaka hoe fianarana meleny natongavan'le vazaha avy any Toulouse a nampianatra teto nandritra ny une semaine de mampiatra sisa zareo de eo amin'le fampiarany amin'izay a no ijerevana hoe iza no matafavoaka an'le lalao zay zavatra tokony angatahana efa fatany daoly ny angatahana aminy de vitatsika eo arakaraky ny lalao ataon'izy tsirairay a sy ny fiarahany a de araka zay ngamba ny tena kritera farany hoe izany tena intégré ao anatin'le Makihy. Manan-danja eto Madagasikara izay fananana ho an'ny ekipam-pirenena malagasy eo amin'ny tontolon'ny bola lavalava izay satria dia ny traikefa sy ny arabatana dia afeno tanteraka ho an'ny ekipam-pirenena malagasy hiatrika ny kanina 2014 ary ny tanjona hoy izy ireo dia ny tapakila makany Londra amin'ny taona 5:30. Eo amin'ny volleyball kosa indray dia nisy nietsika natao teny amin'ny faritra Itosy iny. Fiaraha-miasan'ny Fédération Malagasy ny taranja volleyball eto Madagasikara sy ny Fédération Internationale de Volleyball any ivelany any no antom-pisiany ny festival Cool Volley izay totosany faran'ny herinandro teo ihany koa tetsy amin'ny cité Itosy moa izany akany sambatra Itosy no nanatanterahana izay fanana izay avy hatrany dia ho arahantsika ny andindininy mahakasika an'izay. Partra ny ankabetsahan'ny ligue partra moa izany efa nanao ny organise Cool Volley daholy a raha tsy teny a hoe ny ligue nandroy atsimo atsinanana
ligny vakana karatra indrindra ao ihany koa ny ligny aloatra mangory izay ny organise kolona volley vao aingana teo ny hoe inona ny antony nanaovana azy Antananarivo izany efa samy mandray anjara daholo izany ny ligy lefa niteneniko teo a dia zao izany a toro ny ligna analamany My sense to the God and the properties, okay, no time, like a statue of liberty. Nobody knows tomorrow, so I'll be holding my destiny. Ny zavatra nataon'ny federation zany natongavana amin'izao kolo volley izao dia ny tomboka tamin'ny formation ny prof de PS zany satria raha malala fa rehefa ohatra ka ny prof de PS no tsy ma maîtrise an'le taranja volleyball dia tsy mahay ho azy ny ankizy dia après ny formation ny prof de PS zany bon dotation matérielle ligue paritra rehetrarehetra koa efa nahazo materiel daholo a dia zao miafara amin'izao kolo volley nataoko hoe all festival ety atos zao Valkul volley ity izany a dia programa iarahan'ny Fédération Internationale en Volleyball sy ny Fédération Malgache de Volleyball. Ny tanjona izany a dia fanapariana ny volley eo amin'nyfon'ny tanora manerana Madagasikara. Nandefasana fanasana daholo ny faritra rehetra eto Madagasikara. Eo ny fanamorina moto kosa indray dia nototosaina teny amin'ny faritra ilafy iny ny fiadinan'ny tompon-daka ny Madagasikara eo amin'ny saloma kosa izay natao teny Bevalala kosa indray izy ity. Atsitosany fifananana fototra eo amin'izay slaloma izay teny Bevalala kanefa nambara teo nisy ihany koa ny fifaninanana teo amin'ny familiana moto izay tosa moa teny amin'ny Fanabek. Andeha hoa raha ntsika ny fanadadiana makasika andreo misy ihany koa ny fisokafana sekoly iray fampianarana manamory fiarakodia avy hatrany ary dia hoa raha ntsika ny andinindiny. Tanzonaisan ya, angalana karazana akizy, dia hifoatra, hoe mitonga ny championnat du monde, dia izy tsy vitany izay hoe compétition izay araka ny teneniko teo fa tonga hatrany amin'ny sécurité routière. Ny auto-école mampianatra code de la route, mampianatra démarrage en côte, zavatra ohatrany. Tanenay an, mampianatra hoe mikrisy, sy mirécupéré an'ilay automobile. Dia mampianatra hoe tena olona atokisana izany rehefa mitondra automobily fa tsy midika koa ianao rehefa mahay mitondra dia andehanao course maraina dia mikrisarisy eraky natanina renina fa rehefa tena mahay course ianao dia manao course dia manao rallye manao kartine manao zavatra ohatrany ho an'izay teanao course ligne droite dia manao run ohatra.
Nitotosany efatra amby roapolo sy ny alady dimy amby roapolo me lasa teo teny Bevalala. Nidingana fahatelo iadina izay ho tompon'ny Madagasikara eo amin'ny fifaninanana fototra slalom izay nokarakarain'ny club MSA. Somary vitsivitsy ireo mpifaninana tamin'ity dingana fahatelo ity. Mety noho ny tsy fampian'ny fanomanana angamba satria dia fiaradimy nandray anjara tamin'ny rally total teo no ny ampy ireo efa mpanao slalom no nisoratra anarana. Na dia izany aza nefa dia nafanatanteraka ny teny Bevalala ary ny torajofo tanteraka ny hipodrome. Raha nivokatra teo amin'ny sokajy crosscar izay nisy mpifaninana efatra dia Irado no aingam-pandeha indrindra na tamin'ny première manche izany na tamin'ny fiodinana faharoa. Izy arak'izany no nibatany amboara teo amin'ity sokajy ity 3 minitra sy 8:40 segondra sy 5:40 no fotoana vitany. Teo amin'ny larana faharoa nisan'ny Francio ary Navarano nanakatona ny podiuma teo amin'ity sokajy ity. Teo amin'ny sokajy SSV dia 3 monjy izy ireo no nandray ny fiangana tsy nisy kwady na iray aza. Teo amin'ity sokajy ity dia Itojo nitondra kanama Maverick Camille no nibatany amboara 3 minitra sy 5:40 segondra sy 2:80 no fotoana vitany. Faharoa kosa Iando izay nitondra Polaris RZR 900 EFI ary Endry nitondra Polaris RZR 800 EFI no fahatelo. Teo amin'ny challenger 4 motrice fiara-panao rally dia Raimonja no nisoratra anarana i Frederica sy ny Subaru GC8 M12. Napetran'ny temps de référence na 1 minitra sy 4:30 segondra sy 3:80 izay tsy nisy nanamontsana. 3 minitra sy 6 segondra sy 6:40 kosa no namezan'ny roandro ny fananana. Teo amin'ny sokajy 2 motrice izay nisy mpanamory 2:20 dia i Hugo Louvel izay nitondra Peugeot 309 no nanao fepotoana tsara indrindra. 1 minitra sy 6:30 segondra sy 5:20 no fotoana tsara vitany ary 3 minitra sy 3:40 segondra sy 3:20 no namezan'ny roandro ny fananana ary dia nobataina ihany koa ny amboara teo amin'ny M11. Teo amin'ny sokajy M12 dia Itonio no nibatany amboara. Teo amin'ny M10 dia Itedi no nandropaka ny amboara. Teo amin'ny M9 dia mpanamory tokana no nandray anjara tamin'ity dingana fahatelo ity dia tsy izany fa i Davonjy. Ny fanotina ny fifaninanana tamin'ny faran'ny herinandro teo taon'ny slalom tao ihany koa ny korsa moto. Ny moto izay nanatanteraka ny dingana fahadiminy ho an'ity taom-pilalaovana ity. Fifaninanana fahadiminy niarahana tamin'ny club IMC sy ny Funbike ary nampiavaka azy. Ary ny nampiavaka ity indray mitoraka ity dia niazakazaka teo amina pista vaovao an'ny Funbike teny Ilafy. Tao ihany koa ny fahitana ireo mpanamory efa tsy hita teo amin'ity sehatra ity Toandro Mandresy, Alexa Forgeau, Avant Tulliard. Teo amin'ny MV1 izay nisy mpanamory telo nitondra moto 50 cm³ avy dia ny fandritana mpanamory roa ny lohany. Yandy nitondra Husky CR50 sy Miaro nitondra KTM SX50. Ny fiodinana voalohany dia Yandy no nandresy. Lasa loha Yandy ny fiodinana faharoa saingy ny anjera kely ary dia nanome lalana ho an'ny Miaro ary dia lasa ny Miaro ny amboara teo amin'ity sokajy kely indrindra ity. Faharoa kosa Yandy. Teo amin'ny MV2 izay nisy mpanamory telo ihany koa ary nitondra moto 65 cm³ dia nanjaka n'ilay mpanamory avy any Mananaratra ny lalao. Izy no nibatany amboara ary Marco Prevé no faharoa, Itomi no fahatelo. Teo amin'ny MV3 izay nisy mpanamory anaky dimy nitondra moto nihoatra ny 85 cm³ dia iranty hatrany lohany teo amin'ny fiodinana roa. Nisy ny eritreritra ny anao zavatra tsara ho an'ny Amerika saingy vao ny atomboka dia nisy ny ciel ary dia tsy nety daholo izay natao rehetra. Ady mafy ho an'ny larana faharoa itsiresy aina saingy nametraka teny amboalohany aina. Tsy ny ataky mafy itsiresy fa mbola ny tandrina mafy no ilay ratra nahazo azy tany Tomasina. Na dia izany aza nefa dia voatazo ny toerany fahatelo iaina no ny tanany larana faharoa vokatra farany. Teo amin'ny kategori 2 izay nisy mpanamory efatra dia finaritra no nanjaka ary dia izy no nibatany amboara. Teo amin'ny MX izay nisy mpanamory folo dia niakatra tanteraka ny maripana na ny andro aza dia nihiratra.
Vone tompoka dia notarin taidiny lalana ary hatramin'ny farany dia tsy nahavita na hasongona ihan'ilay mpanamory ondahy Claudio mitondra kawa. Arak'izany dia hitaidiny voalohany teo amin'ity dingana fahadimy ity fandresena faharoa azy ihany koa tamin'ity taom-pilalaovana ity. I Claudio ny teo amin'ny larana faharoa na raha iny Matias Plantive. Eo amin'ny baolina kitra iraisam-pirenena kosa indray dia niondrika teo anatrehan'ny Real ny Atletico tamin'nyisa efatra no ray. Fanimpolonjany izao no nandrombahan'ny Real de Madrid ny anarim-boninahitra tamin'ity taona ity. Eo amin'izay Ligue des Champions izay avy hatrany dia hoarantsika ny fizotry ny lalao. Norombahan'ny Real de Madrid fanimpolo ny anarana mahatompon-dakan' Eropa eo amin'ny baolina kitra azy. Lasany ihany koa ny lela vola 6 tapitrisa euro izay avy amin'ny UEFA sy ny market pool izay mitentina 20 tapitrisa euro arak'izany rehefa lavony teo amin'ny famaranana ny ekipa Prévodrindrina amin'ny sabotsy alina teo tany Lisbonna Portugal dia ny Atletico de Madrid. Isa mazava efatra noray no nisaloran'ireto ekipa voalohany reto ny anaram-boninahitra ary efa tany amin'ny fanalavam-potoana vao tafiditra ireo baolina telo nitondra ny Real de Madrid ho amin'ny fandresena manoloana ny Atletico de Madrid ireo. Tamin'ny ambangovangony dia nivoaka sepotra tanteraka ny Real vao tafavoaka mpandresy satria nitarika tamin'ny sarainy aotra hatreo amin'ny fanampotoana ny Atletico vao nanasahalan'isa i Sergio Ramos. Godin no nahafaty baolina tokana ho an'ny Atletico de Madrid teo minitra fa 6:30 baolina izay nampidirina tamin'ny alalan'ny lohany. Atao anatin'ny fanalavam-potoana vao naneho ny heriny sy nitraikefa ny Real de Madrid ka baolina telo ny matiny atao anatin'ny 10 minitra ny lalaovana. Balina no nisantatra izany teo minitra fa 0:30 avy eo nampiany Marcelo 8 minitra taorin'io ary Ronaldo no namarana azy tamin'ny alalan'ny penalty. Ekipan'ny Real de Madrid aloha atreto izany no ekipa nandrombaka ny tompon-dakan' Eropa betsaka indrindra. Dia atreto ihany koa ny fotoana izay niarahana amin'ny dadanao tompo lasy tompoko vavy isaorana feno ianao nanaraka ny fandarana Cool Sport hatramin'ny farany. Fankasitrana natolotra ho antsika rehetra tany an-tokantrano tany nanaraka ny fahitalavitry ny Cool TV ary indrindra ihany koa itsika tany ampitan-dranomasina tany nanaraka ny kanaly sat teo amin'ny kanaly 27 fisaorana lehibe ihany koa no atolotra ny mpampiakanjo any Menadady ny New Stella etsy Analakely eo ny fiantsoana ny zotra 7:30 manao sany tsara tompoko lasy tompoko avy. Mandrapiresaka tompoko.